Bijouterie Pantso manolotra anao ny Le JT. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Ankafizo ny Le JT miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Molfix, la couche préférée des bébés dans Le JT. Une seule couche suffira. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Le JT. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Talata fahatelo amby roapolo ny volana janoary miarabantsika rehetra tonga soa atao anatin'ny Le JT ary dia ireto avy hatrany ny lohateny ho an'ny tapany voalohany androany. Matsero tena ho maty antoka ireo mpampiasa ny lalana na ireo mpamily taxi be izany na ireo mpamily fiarakaretsaka manoloana ny fitohanana vokatry ny faratsy ny lalana amin'izao fotoana ho an'ny eto andrenivohitra. Tsy marina ny filazana fa ovaina ny fahazondalana hitondra fiara biometrika eto amintsika hoy ny nambarany taleny serasera ny ministerany ati-tany fanatsarana araka ny sosokevitra ireo mpanjifa no ezana ho tanterahana ho izy ireo. Vazaha frantsay mandidina ny 15 taona no nisy namonta ao an-tranony ny farany herinandro teo tao Ambohi miandro soa any Antsirabe. Fa nasimpanovana goavana ny lalàna ifehin'ny etra eto amintsika nanomboka tamin'ity taona ity ary tsy maintsy ho asiana fampahafantarana n'ireo mpandohetra izany. Any Jerosalema amin'izao fotoana izao ny filohelevitra Amerikana nambarany tamin'izany fa mialohan'ny fiafaran'ny taona 2024 no hisokatra ny maso ivoho Amerikana ao Jerosalema. Valtaferaka aminao ato anatin'ny Le JT amin'ity andro an'ity ary dia manasanao izay jery ireny vaovao ireny hatramin'ny farany. Sombiny ihany ireny ho an'ny tapany voalohany ao anatin'ny tapany faharoa indray kosa iresaka ny SOS isika ny hoy anao ary ny afakely Francis Turbo no iaraka amintsika ao anatin'ny miteniteny foana ny tenako sy Rindo Tahiry kosa ary no hanolotra anao ireo vaovao samihafa. Sardine Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente Fatiantoka io no nambaran'ireo mpamily rehetra izay sendra ny mpanao gazety ho an'ity andro an'ity na izany ireo mpamily ny taxi be na ireo mpamily ny fiarakaretsaka. Mitaraina izy ireo manoloana ny fitohanana izay ateraky ny faratsy ny lalana ankehitriny eto andrenivohitra miena ny torovitaka nefa dia manatombo ny fandaniana eo amin'ny lasantsy manginy fotsiny ho ireo mpitatitra ny fahasimban'ny fiara mitondra amintsika ny fanadiadiana mikasika izay. Sonia Andrianirina misy Razafinjatovo. Amin'ny roa tolakandro toy izao ny fitohanana ety Anosy. Raha tokony ho vita ao anatin'ny ora iray ny lalana dia lasa adiny 2 eny maharitra adiny 3 mihitsy azy izany rehefa amin'ny fotoana mahabe mpampiasan'ny lalana. Samy mikolay avokoa na ny mpandeha na ny mpamily. Ho an'ireo mpitatitra manokana dia fatiantoka avy roa eny no ateraky ny fitohanana noho ny faratsian'ny lalana. Miena ny torovita kanefa manatombo ny fandaniana amin'ny lasantsy noho ny fitohanana manginy fotsiny noho izy ireo ny fahasimban'ny fiara. Tena manimba fiara ny lalana ratsy sady manataraiko fotoana. Hoanareo zao raha tokony hoe mahavita torofiry anatin'indray andro lasa firy amin'ilay fitohanan'ny famovozana? Raha mahavita enina dia lasa 4 zao. Setraka be da be amin'ilay tomobila zany simba. Tena lany fotoana be mihitsy ilay amin'ny embouteillage. Malany adany ray sasany ohatran'izany dia nefa n'ilay toro tsy vita dia da be zany ny fiantraikany amin'ilay lalana ratsy amin'izao.
fa raha tokony fety zany lasa ohatrany hoe dimina efatra sy tapany zany sisa amin'ny mitoa lasa embouteillage be. Mitovy amin'izay ihany koa ny an'ireo mpamily fiarakaretsaka. Na eo aza mantsy ny fatiantoka dia tsy afa-manoatra fa voatery miaina amin'ny zava-misy. Miaina ihany koa ny mpandeha amin'izao satria mitovy amin'ny fotoana lany eny ambony taxi be ihany ny fotoana lany na mandeha taxi aza noho ny fitohanany. Fatiatoka be, fatiatoka ray lavaka satria raha kotran-dano 10 minitra raha adany ray sasany adiny roa vao vita. Dia hidiny setreta zay hoe raha matondra 50 millions ohatra ho any Ambatoroka na Andohamanitry nga vitanao 10 minitra mandeha makany adany ray sasany adiny roa dia lany lasantsy zany ny fotoana hikaramana tsisy miditra perte. Fatiantoka be ho anay ilay izy madama satria ny antony zao a ny olona lasa mandeha bus daholo satria mitovy ihany le raha fahatongavana amin'le mandeha taxi sy mandeha bus moa ny consommation koa mitombo ihany koa. Any hoe ny zavatra rehetrarehetra moa zany tsy dia entina hoe anomezana tsiny ny fanjakana na sahala amin'izany fa aminay aloha misy vesatra kely ihany zany ohatrany hoe eo amin'ny pneu sy ny anina fa zany hoe na izany na tsy zany zay zany mangataka hoe mba asiana fijerevana kely ihany le zava-misy na izany ara fa tsara ny manamarika fa efa mandeha avokoa ankehitriny ny fanamboarana ireo lalana rehetra simba eto Andrenivohitra. Anak'izay voalaza ny Sonia Andreniriny izay tokoa dia ao anatin'ny fanamboarana ireo lalana simba eto Andrenivohitra vokatry ny rotsakorana ny fanesy ny ministeran'ny asa vaventy amin'izao fotoana. Ho an'ireo faritra misy fahasimbana dia tsy maintsy aharitraritra ny fotoana fanamboarana na izany na jana izay dia nanamafy ireo tompon'andraikitra fa efa ezahana ny amin'ny tana izany faran'izay aingana mba hisorohana ny fitohana ny fifamoivoizana teny rehetra teny ary ny jery ny fizotry ny asa fanamboarana ireo lalana simba eto Andrenivohitra. Sonia Andrenirina, misy Razafinjatovo. Mirefy iray metatra sy 10 eo ity lalana eto Andrefanambojanahary miazo Ananosy asy mpanamboarana ity. Simba tanteraka no ireo rotsakorana ny fanesy tato anatin'ny andro vitsivitsy. Efa nanomboka ny fiandohany ity herinandro ity ny fanamboarana. Manoloana izay fahasimbana goavan'izay nefa dia tsy maintsy nokaona avokoa ireo lalan-dratsy. Resaka travaux d'urgence ty manenjika anazy farak'izay aingana zany zay ny entreprise eto fa hitanareo reo ny ancien sosé bétonné ny zavatra atao. Manodidina ny 30 izy ireo no miara-misalaha amin'ny fanamboarana. Nanamafy teto ny tompon'andraikitra manoloana ny fanelingelenana teraka izao asa fanamboarana izao fa hiezaka mity izany faran'izay aingana. Maka anazy zay eo amin'ny 15 jours 20 jours ny eritreretina mitana azy. Somary memena ihany tokony amin'ny alina nanaovana lalana. Ka zay miasa na ny alina na ny atoandro. Miasa foana zay satria miezaka ny avy tany le asa aingana farak'izay agny. Raha ny vinavinana ireo teknisiana adrany dia ao anatin'ny 20 andro no feptaona avy tany ny fanamboarana. Aorian'ny terrassement dia mirosa avy hatrany amin'ny fandrarana beton izy ireo. Efa ao anatin'ny fanamboarana ity lalana simba eto Akorondrano ity ihany koa amin'izao fotoana ny ministeran'ny asa vaventy. Mba hialana amin'ny fahasimbana matetika moa fa indrindra mba hampateza ireo lalana eto Andrenivohitra no nahatonga ireo lalana natao beton fa tsy tara na goudron toy ny teo aloha. Ankoatra ny eto Andrenivohitra dia efa andalam-pahavitana ihany koa ankehitriny ireo lalana rehetra simba miazo ny lalam-pirenena faharoa taorian'ny fandalovany Rivodoza Ava. Mifandray amin'izay lalana izay ihany koa ny fampiasana ny permis tsy marina ny filazana fa hovaina ny permis biometrika izay miasa eto amintsika raha ny ambarany avy eo amin'ny ministeran'ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana. Fanatsarana araka ny sosikevitry ireo mpanjifa no ezana ho tanterahana raha ny fanazavana hatrany fa tsy fanovana tanteraka. Io fanatsarana io ihany koa izay tsy mbola voafaritra loatra eto ny fotoana izay tokony anatanterahana azy manakery foana nefa ireo permis biometrika efa vita raha ny vaovao izay voarainy Miora Miarinjatovo sy Stéphane Rakotomalala. Tsy mitombina ny tsomiely amin'izao fotoana izao fa hovaina vaovao daholo indray ny permis biometrika efa vita rehetra ho ny valiteny ministeran'ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana. Tsy marina ihany koa ny filazana fa heverina hilahatra ary andovola indray ireo efa nahavita izany ho hiatrany ny fanazavana voaray. Tsy misy izay nataoko hoe tsy misy mihitsiny hoe fanomezana permis vaovao zany amin'izao fotoana izao.
fa mbola ao anatin'le le fanaovana le permis de conduire sécurisé iny tsika amin'izao fotoana izao. Ny efa nahazo efa tiako marihana eto fa eo amin'ny 70 ny olona manana permis zao no efa navitiny azy amin'izao tsika miresaka izao. Ireo olona rehetra efa nanavaony permis an'ireo tsy miverina intsony. Ny fanatsarana izay noraisin'ny ministera avy amin'ny mpanjifa izay tsy fanovana tanteraka fa fanatsarana mety amin'ny endriny no vinavinana atao. Tsy mbola voafaritra mazava nefa ny anatanterana izany ho ny talen'ny serasera ny ministerany atitany sy ny fitsinjaram-pahefanatrany. Efa nojerena ihany koa ny vahaolana mikasika ny fitondran'ireo izay maniry ho any ivelan'ny permis biometrika vita teto amintsika. Fimemenonana be raha zay ny azo ilazana azy par rapport an'le hoe le QR code ampiasaina tsy vitan'ny machine any ivelany no miscanna azy dia efa mitondra efa nisy solution fa nomena hoe misy application efa téléchargeable amin'ny internet afaka miscanna an'iny ny toerana io zay toerana alehanao n'aiza n'aiza rehefa firenena dia afaka mitélécharger an'iny ianao rehefa misy connexion internet dia vita miscanna an'le QR code amin'le permis natonta hatramin'izay sy nomena hatramin'izay. Mbola mitohatra ihany koa ny fanamboarana ny fahazon-dalana amily ho avadika permis biometrika eran'ireo préfectura rehetra manerana ny Madagasikara. Raha ny antotany safarany ny 300 ny olona manana permis eto Madagasikara sisa no tsy nahavita namadika ny azy ho biometrika ka andrasana ny anatanteran'izy ireo izany. Tsy mbola voafaritra ihany koa ny feptaona farany hifarana ny famadiana permis ho biometrika. Mbola maromaro ireo vaovao entina amintsika afaka fotoana fohy fa hiato vetivety aloha isika ao anatin'ireto dokam-barotra ireto. Toy ireo vaovao maro samihafa atao anatin'ny tapany voalohany logika. Vazaha frantsay manodidina ny 5 taona no nisy namono tao an-tranony ny farany herinandro lasa teo tao ambony Androsoa any Antsirabe mandeha ny fanadihadiana mikasika ity raharaha ity ary mitondra ny andiandian'izy avy hatrany Zora Benandrasana Dreaming Antsirabe. Lehilahy iray teratany frantsay manodidina ny 9 taona no maty nisy namono tao an-tranony tetsy ambony Androsoa ny alin'ny zoma fo sabotsy lasa teo an-tongo-pandriana no nahitana ny vatamangatsiaka ny sabotsy maraina ny fatotra tamin'ny fila ny tanany no didinina scotch ny vatany ary no tsetsena na bakiraro ny vavany. Olona nasainy iara sakafo tamin'io sabotsy io no nahita ny razana sy ireo entana efa nikorontana tao an-trano. Hatreto aloha raha ny fantatra dia solosaina sy fakantsary ary vola no very tamin'ny tivon'olona ity. Mivezivezy matetika eto Madagasikara sy any ivelany io vazaha io mikarakara taratasy fananganan-jaza no atondiany eto moa raha ny fantatra ary mipetra jery izy eto Antsirabe fa ny ivelany ny vadiny. Vao tamin'ny herinandro teo izy no tonga teto Antsirabe indray ary voalaza fa efa nisy olon-dratsy nikasa hiditra tao an-tranony andro vitsy mialoha izao namonoana azy izao. Tsy mbola nanome vaovao ofisialy manodidina ity tranga ity moa ny avy anivon'ny polisy pirenena izay mbola mpanaovana ny fanadihadiana raha ny nambaran'izy ireo. Araka ny loharanom-baovao maro pototra kosa dia efa misy ny olona nosamborina mahakasika ity vonon'olona ity. Fatambajotra mpamatsy fitaovana ireo mpanao fanafiana amin'ny tampiadiana kosa noravany polisy. Lehilahy miisa 5 no ny fanenjehan'izy ireo sy ny komisaria avy ny Tanjombato nanomboka teny Antanimena hatreny Anosizato fantatra fa mpivarotra Kalashnikov sy fusil à pompe ary ihany koa pistolet automatique ireo olon-dratsy ireo. Jerry Edouard sy Dolphe Rakotsiniaina. Ireto 10 lahy ireto no voasambotra ny polisy avy amin'ny commissariat central Tanjombato sy ny unité d'intervention rapide teny Androndrakely ny alakamisy faha-20 ny volana janoary tokony tamin'ny 4 ora sasantolakandro no niresaka fivarotana fitaovam-piadiana mahery vaika sy fikambanana Jiolahy. Nahazo loharanom-baovao ny polisy avy amin'ny commissariat central Tanjombato fa misy olona mivarotra fitaovam-piadiana mahery vaika toy ny Kalashnikov sy fusil à pompe ary basy pistolet automatique toy ny PATT sy ny Makarov. Natao avy hatrany fanadihadiana sy velam-pandrika rehetra ka nanomboka ny alarobia fa 17 volana janoary no fanarandia teny Atsimon-drano ary avy eo mivadika teny amin'ny mausolée ka ny afara teny Androndrakely ny fotoana ny alakamisy faha-20 ny volana janoary tokony tamin'ny 7 ora maraina. Niova indray nefa avy eo izany ka dia nifanome fotoana teny Akorondrano indray ireto mpivarotra teo dia lehilahy iray no hita teny ka nosamborina avy hatrany. Izy indray kosa no nanoro ireo misy ny namana izay mitazona ireo basy taoriny ny famotorana.
nidina teny Anodrakely indray ary ny polisy ny commissaire Foibe ao Tanjombato izay noteven'ny unité d'intervention rapide isambotra azy ireo ka lehilahy miisa 4 notratehaka tamin'izany tokony ho tamin'ny 7 ora sasany ariva raha tafatsoaka kosa ny iray. Nisy nifanenjehana ary saika nikasany anohatra ny iray tamin'izy ireo izay nitondra ny pistolet Makarov iray teny Ambalahany nahatsikaritra izany avy hatrany ny iray tamin'ireo polisy ny Hira izay teny antoerana ary nandray fepetra manoloan'izany avy hatrany sy tamin'ny fietsika matianina tanteraka ka nahafana nisoloka ny loza satria lefitry ny lehibe ny komande ny Hira izay teny antoerana no saika ny antefanjany. Ngezana avy hatrany ny basy PA marika Makarov iray sy ny bala miisa 7 tao anatiny. Tamin'ny fanadihadiana azy ireo dia nanaiky tokoa izy ireo fa hivarotra basy saingy any amin'ny ilay namany iray izay tafatsoaka no misy ireo Kalashnikov. Fantatrary fa amidy 5 tapitrisa ariary ny basy Kalashnikov iray ary rehefa nahalafo basy mborona miisa 2 ireo jiola 4 tapitrisa no vidin'izany. Mitovy fikarohana ilay olona izay tafatsoaka. Malohana firongatry ny asan'ny jiola tatoato dia mampafantatra ny tsirairay ny polisy fa mandray tanteraka ny andraikitra manoloana ireny toe-javatra ireny ary mampiasa ny fitaovana rehetra sy ny olona izay eo am-pelatana ny adiana amin'ny asa tsy fandriam-pahalemana. Iverenantsika kely indray kosa ny fandalovan'ny filoham-pirenena tany amin'ny faritry Toamasina na Anararaotra namory ireo mpandrara ny tenany tany antoerana nandritra izay fitsidiana izay. Nandritra izany indrindra ary no nizarany ny zava-misy mikasika ny toe-karena eto Madagasikara tamin'ireo mpandrara ireo sy ny ezaka izay tokony ho atao mba hatrarana tambony amin'ny famokarana eto antoerana. Nanatrika izany Rodin Menjanary Dreaming Toamasina. Raha ny taray marika navoakan'ny FMI nantahiry mbola iraisam-pirenena tafakatra 5 faingra isan-jato ny arkarena faobe Madagasikara amin'ity taona ity. Raha tsy ahivina tamin'ny taona 709 dia $707 ny arkarena isan'olona teto Madagasikara ary vokatr'ireo krizy maro mifanesy teto amin'ny firenena dia tafalatsaka hatramin'ny $507 izany raha nitatitra ny voaka farany tamin'ny taona 2014 lasa teo. Nametraka fomba fijery sy fomba fisainana tokony hananana hoentina hampandroso firenena miaraka ny filoha ary nametraka ihany koa izy ny amin'ny ampo tokony hananana miaraka amin'izay. Ny ampo tsy amin'ny firenena fa ny ampo dia ny olom-pirenena tsirairay avy ary ny ampo ny olom-pirenena tsirairay avy no mitambatra no mivadika ho ambom-pirenena. Ka io mila manana izay ampony tsirairay mitambatra izay tsika ary mila manana izay soto avin'ny fanosoana izay. Tanjona voalohany ho an'i Madagasikara ny hanafoanana ny fanondranana ireo vokatra tsy voahodina na amin'ny ampahany ihany aza. Izany moa dia hialana amin'ny fanararaotan'ireo firenena hafa ny vokatra avy eto an-toerana. Tahaka ny safira sy ireo vato sarobidy any Thaïlande sy Dubai izay avy eto Madagasikara avokoa. Ka maninona ny vitan'zareo manodina an'ilay izy ho tsara tare any aminy. Maninona isika no tsy mandray ilay ataoko hoe inisiativa manao azy eto amin'ny firenentsika. Fa ilay industrie extractive dia tokony tsy hiefara amin'ilay fanondranana ilay vokatra tsy voahodina intsony fa tsy maintsy voahodina farafaratsy amin'ny ampahany eto amin'ny firenentsika. Nametraka ny atrikasa fisandratana 340 mba hoentina ampiakarana ny arkarena faobe ho tonga hatramin'ny $10 ny filoha. Anisan'ny ezaka ho atao amin'izany ny fanamafisana ny fiaraha-miasa amin'ny sehatra tsy miankina sy ny fitondram-panjakana mba hoentina mampitombo ny asa eto Madagasikara izay isan'ny antoky ny fandrosoana ihany koa. Amin'ny lafiny sosialy indray kosa dia mety hiakatra ny vidin'ny rano okendrena kosa nefa izany ho zakan'ny vahoaka hoy ny ministra Lantoniaina Rasolo Elson. Nambarany tamin'izany fa antony izay fampiakarana ny sarany jiro sy rano izay ny fatiantoka izay sedrainy Jirama fanamby apetraka ihany koa ankoatra izay ny fampienana ny sarany famokarana ahafahana manarina ny fatiantoka ity orinasa mpamatsy ny jiro sy rano eto Madagasikara ity. Fanampanazavana entiny miarosoro jiravaka sy Idôly Farakotsiniaina. Mahery 2 alina ariary isam-bolana eo ny sarany rano alohan'ity tokantrano ity. Andanin'izy ireo rano pesaka ny fanasana lamba izay ilany rano 9 so eo isan'andro. Taloha 11 mètres cubes no safily dotra miakatra foana. Fa lasa 15, 16 ohatran'izany. Nefa izay ary favaratra indray zao vao maika izay
tsy dia manasa lamba zao dia efa taty rano amin'ny barika. Niteraka ayaho ny mponina atao ao ny feo miely fa hiakatra ny vidin-dranony Jirama. Nampanantena kosa nefa ny minisitra fa na izy fiakarany aza ny saran'ny rano dia kendrena ifandanja amin'ny fa efa amin'ny vidin'ny mpanjifa izany. Raha sanatrika hiakatra ary izy dia araky ny hozakan'ny vahoaka ihany no ampiakarana azy fa tsisy sanatrin'izany ka hividy 3,000 ariary ny litatry ny rano. Fanamby apetraky ny Jirama ihany koa ny fampihenana ny saran'ny famokarana. Voakasika izany ny herinaratra izay nidina hatramin'ny 30 isanjato ny sarany tamin'ny taona 2024 sy 2025 ka lasa niteraka fahatyantoka ho an'ny orinasa. Hoy hatrany ny ministry ny Angovo. Tsy fahatyantoka izany fa le fananany Jirama mihitsy izany no 1 miliara moins ary vokatry ny fivarotana fahatyantoka izany. Ilay 30 isanjato na hena tamin'ny fotoan'androny dia ampakarina tsikelikely izy. Hatreto vahaolana hitan'ny Jirama ampihenana ny saran'ny famokarana herinaratra, ny fampiasana menaka mavesatra na fiololoro sy Angovo azo avy amin'ny herin'ny masoandro. Efa ho 5 taona eo kosa farafahakeliny vao tafapetraka ny barazy toy ny eny Andekaleka faha-efatra izay tamin'ity taona ity vao tafapetraka ny turbine faha-efatra na dia efa tamin'ny taona 2004 aza no namolavolana ny tetikasa. Ao anatin'izay toe-karena izay hatrany dia nasiana fanovana goavana kosa ny lalàna izay misy fehiny etra eto amintsika nanomboka tamin'ity taona ity. Tsy maintsy asiana fampahafantarana n'ireo mpandohetra nefa izay fanovana izay nanomboka androany izay fampahafantarana izay ary dia miezaka mitondra ny angom-baovao mikasika ity fanovana ity indrindra ary Andrilaina Andriamasy Doda Rajarinjato. Nasim-panovana nanomboka tamin'ity taona ity ny lalàna fehiny etra izay tafiditra ao anatin'ny lalàna fehiny tetibola taona 2024. Fiovana makasika ny fetrany vola maty ampiarina ny etra tambatra na ny impôt synthétique sy ny TVA. Raha ny fanazavana tarezina ny etra androany dia 5 isanjato no etra tambatra aloha amina vola maty 100 tapitrisa no midina ary nampidina ho 100 tapitrisa ariary rahateo ny vola maty andoavana TVA. Misy zavatra anankiroa zany izy io, le fanatsorana ny lalàna amin'ny fehiny etra eto amintsika aloha. Teo aloha zany nisy karazany 3 ny sata ny felo mpandohetra. Misy le hoe impôt synthétique dia misy le hoe réel simplifié dia misy ny réel izay mandoa TVA. Dia amin'izao zany anankiroa sisa impôt synthétique na le hoe etra tambatra sy ny réel miaraka amin'ny TVA. Zay zany le fanatsorana aloha zay voalohany. Faharoan'izay ahafahantsika zany mampiditra bebe koa ny olona ao anatin'ny sehatry ny manara-penitra satria amin'ireo le impôt synthétique io misy fanovana kely anankiray ihany koa fampirisihana zany ny tsirairay avy haka facture satria misy fampiana-ketra rehefa manana facture ara-dalàna zany reny mpandohetra reny tamin'ny zavatra vidiany. Tanjo ihany koa ny amporisihana ny rehetra hiditra amin'ny matianina sy hifandraraha samy matianina. Miankina amin'ny sehatry ny fandrarana sy ny vola maty zany no andoavana ny hetra. Impôt synthétique zany tenentsika hoe latsaky ny 100 tapitrisa ariary izy zao teo aloha latsaky ny 20 tapitrisa dia le teo anelanelany teo zany tonga dia automatika ozy fiteny lasa impôt synthétique raha tsy hoe izy no misafidy hoe za no TVA. Tsy misy perte ho an'ny recette ve zay zavatra zay monsieur le DG? Tsy efa natao moa ny kajikajy momba an'izay sady manatsotra ny fiainan'ny mpandraharaha zany le izy mampavitrika azy kokoa efa nanao sondage zany zay mampavitrika azy kokoa zany dia mandoa ny le etra tambatra tsotsotra amin'ny fomba fanao azy io dia rehefa natao ny kajikajy mety ampitombo any amin'ny 9 milliards d'ariary amin'ny impôt synthétique ny fampiakarana ny seuil io zany anatin'ny taona. Tanjo lehibe ny hitomana sy ampirisihana ny olona andohetra. Hatreto mazy dia tsy misy afa-tsy ny 2 no tokony andohetra no manefa ny adidiny. 7,20 sy 420 miliary ariary no totaly ny etra niditra ny taona 2024 ary ovinavonay no 5,20 sy 720 miliary ariary izany amin'ity taona ity. Izany hoe ahitana fisondrotana 3 sy 800 miliary ariary.
eny amin'ny sehatra ny fampianarana indray kosa nodimandry ny sabotsy ariva teo ny professeur Andriamanalina Nirina Razafindrakoto. Olony fampianarana ambony teny amin'ny faculté ny fianarana ompitsabo an'ny université n'Antananarivo no sady ihany koa lo ministeran'ny fahasalamam-bahoaka namela mamy ihany koa ny professeur satria dia ny lofina nangana sekoly ambony tsy miankina manofana ompitsabo izy nanao fanadiadiana manokana mahakasika azy Angelina Andriamasy Doda Rajarinjato. Teto Madagasikara hatrany ny marimanina koa teto Andrenivohitra no nanovozany professeur Andriamanalina ny fianarany tao amin'ny lycée Galénizy no namarina ny taona ho an'ny fampianarana ifotony ka nazao no maripaizana baccalauréat taorin'izay dia teto Madagasikara ihany koa nanohizany fianarany ambony rehetra. Rehefa vita somatsara ny fianarany tamin'ny faculté de médecine amin'ny maha dokotera azy tamin'ny 770 dia niasa tany amin'ny Manakara izy mananjary fianaratsoa izy rehefa zany dia niverina teo Antananarivo izy niasa tao anatin'izay izy dia nikarakara ny spécialisation tamin'ny santé publique mariko tsara fa teto Madagasikara avokoa zany parcours ny professeur Andriamanalina zany no nataony mandrapatonga ny taona 1990 teo 1990 izy dia nahazo ny agrégation en médecine tamin'ny CAMES mariko tsara fa tamin'izay CAMES tamin'ny 1990 zay dia mbola teto Madagasikara ihany koa rehefa azo somatsara le agrégation dia nitoy ny asany tao ministère fahasalamana izy dia chef de service ny formation sy ny perfectionnement ny personnel mahafantatra tsara an'izany dokotera nampianariny tamin'izany rehefa vita zay dia tonga taty amin'ny taona 570 dia nanangana izy ny ONG anankiray antsoina hoe Andry Afy Fiombonana rehefa niaraka natsangana tamin'izay ONG Andry Afy Fiombonana zay ny sekoly Image Appli nampianatra fitantanana aloha tamin'izany fotoan'izany management zany. Na dia efa tamin'ny taona 3 aza no nanangana ny professeur Andriamanalina ny sekoly ambony tsy miankina iray tetsy Mahamasina izay nanofana ompitantana tany am-Piandohana ka nanokafa ny sampam-pianarana ompitsabo tao amin'ity sekoly ity hatrany taona vitsy teoriana dia voatery tsy maintsy nakatony izany ny taona 5 satria tsy nanany alalana avy tamin'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa mba hanofana mpitsabo tsy nampiravoravo tanana azy izany mba ho tombontsoan'ireo tanora malagasy ka hanamaro isany mpitsabo nahazo ny alalana izy ireo ny taona 4 ary afaka nisokatra indray mandraka ankehitriny satria ny sekoly efa niken'ny fanjakana isokatra mpianatra hivoaka dokotera dia ohatran'ny sekoly rehetrarehetra ihany na miankina na tsy miankina ny mpitatana mety misolo ny mpampianatra mety mivaova fa ny sekoly zany dia mijanona manao ny asany foana zany satria misy olona maromaro ny miara-mitantana ny sekoly misy olona maromaro ny tompona andraikitra nodimandry ny sabotsy ariva lasa teo ny professeur Andriamanalina ary andrasany amin'ny tranony tsy maty vonoana Mahamasina akaiky ny bazar du quartier ny alakamisy no iangiao ny nofo mangatsikany ary apetraka ny fahasandrazany eny Ambato amin'ny Rahavavy. Eo amin'ny vaovao avy any ivelany dia ny Jerosalema amin'izao fotoan'izao ny filoha lefitra Amerikana Mike Pence isany nanamarika ny fitsidihan'ny fanambarana izay nataony manoloana ireo parlemantera israeliana dia ny fisokafany masovo amerikana ao Jerosalema mialoha ny fiafarany taona 2012 sy 2014 parlemantera palestiniana ampolony no tsy nankasitraka izay ary dia nanembatsembana ny fandraisam-pitenenana ity filoha lefitra amerikana ity. Nazo tehaka tamin'ireo parlemantera israeliana ny filoha lefitra amerikana Mike Pence nandritra ny fandraisam-pitenenany nilazany fa tsy ho ela intsony ny fanokafana ny masovo amerikana ao Jerosalema. Ankilan'izay nefa dia voatery navoaka ny efitrano nanatanterahana ny fandraisam-pitenenana ireo parlemantera palestiniana ny 12 izay nanapaka ny lahateny ity filoha lefitra amerikana ity nambaran'ireo palestiniana tamin'izany fa renivohitry Palestine i Jerosalema. Ataorin'izay dia nandefa fanambarana avy hatrany ireo palestiniana ary nilaza fa isan'ireo mbola mipetraka olana i Etats-Unis fa tsy azo sokajiana ho vahaolana mihitsy.
Amin'izao fotoana ihany koa nefa dia any Bruxelles ny filoha palestiniana Mahmoud Abbas mitady ny fanohanana vondrona Europeana ary andresy lahatra azy ireo ny amin'ny tokony hanaovana fanambarana aingana mikasika ny fahaleovan-tena ny Palestina. Ny alahady teo no tonga tany Jerosalema i Mike Pence ary hifarana androany ny fitsidihana ataony any an-toerana tsy nisy ny fiaonany tamin'ireo mpitondra palestiniana. Fa nitrangana asa fampirona nataon'ireo taliban kosa tao amin'ny hôtely lehibe iray any Kaboul ny farany herinandro teo 20 ireo namoy ny aina nandritra izany ary dia naharitra ora maromaro ny fanaovana takalony aina n'ireo mpanjifa n'ity hôtely ity dia mpizaha tany avokoa ny akamaroany ireo namoy ny ainy. Ny alahady teo no nanambaran'ireo taliban fa izy ireo no tomponantoka tamin'ny asa fampiroroana nitranga tao amin'ny hôtely intercontinental ao Kaboul. Vainy avokoa ny 720 tamin'ireo 720 maty taorian'ny fanaovana takalonaina n'ireo vahiny ity hôtely ity. Taliban ny sadimy nanatanteraka ny asa fampiroroana raha ny fampitam-baovao naparitaka ireo taliban tany amin'ny mailaka. Raha ny voalazan'ireo nanatry maso dia nanapoaka ny bomba teny aminy ny iray tamin'ireo mpampirooro ireo sady nitifitra ireo izay sendrazy avy eo. Adiny 12 ora taorian'ny nitrangan'ny korontana tao amin'ity hôtely lehibe ity vao nafehy tanteraka ny manodidina ireo mpitandro ny filaminana. Raha ny fantatra dia maty nandritra izay avokoa ireo taliban. Tsy mbola fantatra mazava ny fomba natafidiran'ireo mpampirooro tao amin'ity hôtely lehibe izay ho tokony manana fiambenana avolenta ity saingy raha ny fanazavan'ireo mpanjifa ny hôtely hatrany dia nitsoaka ireo mpiambana fa tsy nahatotra akory ireo andian-dehilahy na omboletra hiditra ny toerana. Izay ny vaovao samihafa natolotra tato anatin'ny tapany voalohany le JT mbola misy ihany ny fanadihadiana dokam-barotra rehefa avy eo fa ireto aloha miandrantsika ao anatin'ny tapany faharoa. Zazavavy kely efa taona voan'ny tuberculose amin'ny taolana no manao antsoavo ao anatin'ny SOS. Mifandray amin'ny vaovaontsika teo dia mikasika indrindra ireo karazana feom-borona izay indray no nasaina nataon'ireo sendra ny fandraisam-pitenenina ny le JT tamin'ity androany ity ny valiny ao anatin'io ianao. Fianakaviana iray tany Missouri nanakarama paka sary matianina aka ny sary-pianakaviany ny fianakaviana iray ary dia tsy araky ny eritreretin'izy ireo ny fivoakan'izay sary nalaina izay. Ao anatin'ny tapany faharoa no ahitantsika ireny zanam-pandaharana ahitana vaovao maro samihafa ireny mialohany hiampitana ao anatin'ny dokam-barotra ary dia indro isika naraka fanadihadiana dokam-barotra izay iresaka indrindra mikasika ny horonan-tsarimihetsika izay ho alefetsy amin'ny plaza amin'ny faran'ity herinandro ity. Ankoatra izay ihany koa dia mikasika ihany koa ny sehatry ny lamaody ny tenako dia mametraka ny veloma mandram-piona aminao fijery indray. Hatrany fandefasana horonan-tsary eny amin'ny plaza Ampefilo amin'ny farany herinandro dia horonan-tsary telo samihafa indray no entina ho amin'ireo mpakafy. Alefa ny sabotsy amin'ny folora ny Pokémon no jeu t'ai choisi. Choisir un Pokémon peuvent changer le cours d'une vie. Alors ça veut dire que je vais devoir commencer mon voyage sans Pokémon? Eh bien, à vrai dire, il m'en reste encore un. Le nom de ce Pokémon est Pikachu. Salut Pikachu, je m'appelle Sacha. On va être des super copains, toi et moi. Amin'ny roa tolakandro Geostorm, hojerena amin'ny endriny 3D. Nous pouvons contrôler le climat. Des bâtiments entiers se sont effondrés à Hong Kong hier soir. L'averse de grêle la plus violente qu'on ait connue. On peut voir les dégâts à différents endroits et les véhicules endommagés par cette tempête. Ary ny maveur amin'ny efatrora. Je vous en prie, entrez. Bonsoir. Bonsoir. C'est un inconnu. On va le laisser dormir chez nous. Bonjour. Bonjour. Tu savais qu'il avait une femme?
amin'ny sabotsy ny fotoana zany amin'ny folora misy ny omena fafapo ireo makafy manga satria isan'ilay horonan-tsary Pokémon na je t'ai choisi izany hoe ilay horonan-tsary lava be long métrage izy io amin'ny folo zay amin'ny rora kosa indray dia araka amin'ny Geostorm isika tantara mampitaintaina be izy io hojerena en 3D Reality 3D zany hoe mampiasa an'ilay solomaso indray ary efa be dia be ny miandry an'izany misy ihany koa ny amin'ny efatrora misy an'ny Mother izay iarahana amin'ny Jennifer Lawrence moa zany horonan-tsary mampitaintaina ihany koa izy io araka ny fangatahany mpanjifa izy foana ny fandefasana horonan-tsary isan-kerinandro anisan'ny ampiavaka ny tolotra arosy ny ekipa ny Canal 7 Vidéo sy ny Plaza ny vidim-pidirana amin'ireo horonan-tsary telo ireo natao raha iala ariary avokoa ny fidirana amin'ireo séance anankiray amin'ireo anankitelo ireo zany hoe na 3D na film tsotra dia nataonay 10,000 ariary daholo amin'io sabotsy io ka dia ararotina indray zany mba tsy hisy ny menimenina hoe tsy nahita indray izay horonan-tsary no safidiana alefa izay efa nanomboka androany ny fanjifana ny tapakely eny amin'ny Plaza Ampeflo sy ny Canal 7 Vidéo Akorondrano azony rehetra atao ihany koa ny manjifa izany amin'ny fotoana andefasana ny horonan-tsary Nitoyatra ny fianambidy ataon'ny tranombarotra Clé à Tendance de Paris amin'izao fotoana satria raha efa nanomboka tamin'ny volana desambra lasa teo izany dia mbola mitohy ary tsy hijanona raha tsy amin'ny faranty volana janoary ity. Entana maro no voankazy io fianambidy io, anisan'izany ny akanjo, ny kiraro, ny kojakojam-behivavy. Mandritra ity fandaniana entana ity dia mahatratra ny 50 ka hatramin'ny 20 isanjato ny fianambidy amin'ireo entana ireo ary ahitana izany tolotra izany avokoa ny Clé à Tendance de Paris Ankorondrano, Ambatomena sy Toamasina. Clé à Tendance de Paris dia manao déstockage ka hatramin'ny fin de mois. Ny ato article spécial la femme izany hoe ny boucle d'oreille, collier, kiraro dia ka hatramin'ny fin de mois de janvier ny farany 50% ka hatramin'ny 80% le izy ny toerana Akorondrano zone Zital dia Ambatomena dia Tamatavy ihany koa manao déstockage. Misy ihany koa ireo arrivage vaovao ao amin'ny Clé à Tendance de Paris izay ahitana entana miavaka sy manaraka ny toetrandro hatrany. Manasantsika rehetra araka izany hitsidika ireo tranombarotra Clé à Tendance de Paris. Fa miaraba ihany koa nareo namana rehetra mpiara-miasa dia miaraba indrindra ihany koa antsika ampanaraka ny Le JT. Salama tompoko. Teniteny foana ary. Gestion, management, communication, droit, commerce, marketing, paramètres, nina, faillano ni prime. Sardine Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente na tina na tsy tina ny embouteillage mahafotaka mihitsy ialana tsino tena miala tsiny foana ho anareo any Mahajanga, ho anareo any Tsirabe, anareo any Tamatavy zay mahita mivantana fa de atao hoana fa zay no mba maheto amin'ny télé teny dia mba ampitantara ny olanay eto Antananarivo renivohitra eto fa de ny embouteillage no mamely mafy eto zao nandritra ny andro vitsivitsy teto avy ny orana ary de potika noho izany de efa tamin'ny andron'ny cyclone avy mihitsy efa betsaka ny lalana ny potika ary de vao maika ny tombony zay fahampotehana lalana zay tao faran'ireny oranorana tamin'ny farany herinandro teo reny ny fanindrana ny dalana amin'izany keo reny fanapahakevitra zay tompona ndraikitrany anamboatra n'io lalana io teto andera andry zareo hoe tena ao anatin'ny orana tamin'ny farany herinandro teo de tena miasa zala tena mikotsa miasa kanefa ary tena tokony mba asiana fanapahakevitra ihany izy rehefa tena avy be ohatran'io ny orana tsy hipetraka eo mihitsy zay beton amboarina indrindra fa ndrefa nambojanary zay hitako zao satria rano be miandrony eo satria ho atao zareo beton ono izy io dia ho atao beton koa ono ty eto Ambatoroka koa ka misy koa manao koa ny embouteillage nambany disiny andohamandro seza sy namaniny angery olona ary mampiteny mona efa nanombonomboka tamin'ny voalohan'ny taona dia ny embouteillage napita tafika sy anosy zato
efa nisy foana iny hatramin'izay fa ny tomboavy roa eny le izy ary zao tiandroany ariva tia sy ny hatramin'ny maly dia eto akaiky eto amin'ity akoron-drano ity amboarina eo akaiky ny anrifrezy Jesosy mamonjy sy namanamana io amin'izao fotoana izao ary dia mitohana hatrany amin'ny firaisana voalohany aty Analakely lapantanàna Analakely no mitohana hatreto eo amin'ny 10 minitra eo no nanaovako an'izay lalan'izay io ariva io amin'izao oro zao zany satria dia vao tonga eto mihitsy io ary dia eto mahafantatra zay hoe inona avy ny vaovao niainga teo ny hoe mety anantanana ny fisondrotany mety isondrotan'ny vidin'ny rano teo ihany koa ny resaka momba ny e-visa zay visa électronique ny imo avy amin'ny teny anglisy hoe électronique fa ny visa dia visa électronique ka izy io na misy an'le orinasa le nahazo azy iny ametisy zay miteraka resabe ihany koa tao ao fa hoe to tsy ao anatin'le loi de finance ny vola alain'zareo amin'ny olo fa mihoatra n'le voafetrany loi de finance ny tapahandreo député teo ka maka izy io différence io dia mamalo moa zareo verina fa tsy ikarama zany zay fa ikaramaon'ny fanjakana fotsiny ametisy io dia société karazany hoe privé zany nanaovana appel d'offre oy zareo avy eo anivony ametisy io zavatra io fa tsy hoe tsy nanaovana appel d'offre zany toy ny fitantara lasa fifamalina be izy amin'izao fotoana zao actualité io manarary olona nareo vaovao ty zany mba teny kely ataoko ho an'le mpivarotra kafe eo Analakely eo manontany vaovao izy zay foana moko zany ny réflexion ahoana raha Francis ina vaovao misy moa vaovao ka ina zao vaovao raha anaty hitanao le e-visa le tiazantsona zany ka ianao ve lina vaovao eny tantarao ary ka izay zavatra zay zany tena hitako hoe miala tsy te hanaraka vaovao malaza amina resaka ara-toekarena avoavolenta ara-politika somary avoavolenta ara-sosialy somary avoavolenta ny olona raha vao miresaka ianao hoe voan'ny cyclone tarika izao ny isan'ny olona naratra izao ny isan'ny olona maty ohatrany tsy tena mahaliana olona loatra fa raha hoe nisy raha mitovy olana ahoana tsara any zany mahaliana ny olona zavatra fait divers kokoa zany mahaliana ny olona ka ireto misy fait divers mety mahatsikaiky atsika satria rehefa niangaviko zany nareo mba andefaso sary andefaso zavatra mampimeme mampitsikanikany mety mahaliana ihany koa ny olona amin'ilay adresse mailako sy ny adresse facebookko dia ireto ny voaramby tao anatin'izay fahatenako anankiray ao anatin'izany ohatra fa manita ty lasa ngeza be le izy sa zao mihitsiny zao le izy ka varotra kafe tsotra ole eo ny ole zany efa banal be fahitantsika an'izao e efa maro be ny zavatra ohatran'io fa dia nalefanareo moa io ka dia hitako hoe sincère zany hoe amin'ny fo madio ny nandefasan'le bandy an'ity ka leo mba aseho tele izy mba vandana sipa fa tsy fantako zay nandefa azy mba hahafaly an'izay olona nandefan'io saotra ny sary manaraka ity kosa indray tena sary makamo mahita azy fa dia be ny zavatra ohatra zao any ambanivohatra hitatsika na iza eto Madagasikara eto fety tany Soavinandrina io araka ny fanazavana nataon'le bandy nisy olona nanao vodiondry na fanambadiana fomba malagasy dia nakanaka sécurité zany dia miaramila tena ara-dalàna io miaramila io nefa jereo ny tenu eny tsy vitan'izany tsy manao tenu izy fa misy tavoangina labiera ao an-damosiny nitazominy amin'ny tanany iny zay zavatra tsy ara-dalàna dia tsy ara-dalàna so ihany fa tsy hita moa ny tarehany fa naizanaty zany aza tiako hita ihany ny tarehany io am'izay mba tokony mba mahazo demande d'explication avy any amin'ny lehibeny ihany fa tsy fanao izao atao zao ary fantatry ny lehibeny miaramila nge be dia be miaramila manao zao e fa raha vao ny discipline ny tsy voaja tsisy dikany mahamiaramila ny miaramila tapitra manaraka indray dia sary nalaina tamin'ny andro ny fanaovana ny vaccine nisy olana be tamin'ny fotoan'androny zahay tsy hanao pikira peste mazava amitsika zahay tsy hanao pikira peste raha io tsy fantatro naveza fa tsisy fanazavana koa nalefa le olona avy any fa dia io fotsiny miteny ho azy ny sary na io sarasary ratsan-tanana mipetaka eo ho azy ity ngamo hitako akory fa boucherie izy ty boucherie Patrick mivarotra mofo gasy boucherie Patrick mivarotra mofo gasy tsisy afa-tsy mofo gasy mety misy mofo gasy zao pôzy zao e satria tapitrato io rindriny io nanepatona zaka tena za mahita mpivarotra iny izy teo coiffure fa mivarotra trondro misy an'izany any batona zaka ity no amarantsika azy service rapide mpanamboatra ampli télé couleur divix transfond manao rebobinage haut parleur ary dia ina nga izy io radio fer babilis
afaka midéplace téléphone fafako totra zay sary avy any aminareo dia mbola mandray foana hatrany zany zadoroina fa tsy ekeko ny sary efa niodikodina tany anaty internet tany ka tsy hainao no naka azy tsy hainao no nahita azy fa sary apasipasin'ny olona rehetrarehetra dia mandalo aminao le izy dia alefanao aty amiko aty fa tsy tonga dia fantatra avy hatrany mihitsy le izy rehefa misy ohatra zay Francis Turbo arobase yahoo.fr mail kokoa zany tena mahamailaka Francis Turbo arobase yahoo.fr na Francis Razafiarisson amin'ny Facebook misaotro sotranao Francis misaotra nireny olona ireny ihany koa zany nandefa ny sary mbola olona ihany koa mandray anjara ao anatin'ny hoe ianao Sardine Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente aorinao ny jerentsika ny SOS fa izaho aloha dia ametraka fantaniana teny an-dalambe teny sika mahakasika ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fanatanjahantena ho an'ny vehivavy misy izay andro iraisam-pirenena izay raha mpitso 4 janoary izy io ary dia mifandray amin'izay ny fantaniana napetraka androany raha ny fieritreretanao azy toko dia inavy ny fanatanjahantena azon'ny vehivavy atao ohatra izy hoe lomano manao zomba fanatanjahantena madinidinika zany mandihy milomano tsy azony atao mampiasa vatana mafy loatra tsy azony atao zao ohatsy hoe manao fanatanjahantena mahery loatsaka ohatra hoe raha manao rugby zao mety tsy mety afaka manao ny ataon'ny lehilahy koa izy baskety volley hand foot ary nandray mety eritreretinao hoe fanatanjahantena tsy tokony ataon'ny vehivavy tsy haiko c'est sport violent genre rugby iny manao exercice abdominaux ohatran'izany mety azo atao manao gym manao baskety azony atao zay sport maherihery tsy tokony ataon'ny vehivavy indrindra raha ohatra hoe mbola hiteraka sana amin'izany ary ny anao ina fanatanjahantena ataonao zao zay fotsiny abdominaux fotsiny ndray mba atao fa tsy dia isan'andro mandeha tennis ny ataoko za zao mbola tsy nanao rehefa vetsika mety mbola nampifanazavana ihany fa ity aloha misy mpampianatra fanatanjahantena izay hitondra fanazavana misimisy kokoa mahakasika an'izay namanay azony vehivavy atao daholo ny fanatanjahantena rehetrarehetra fa raha misy zany fanamariana avy any amin'ny fitsabo dia miteny izy hoe tsy afaka manao an'itsy fanatanjahantena itsy le vehivavy ity sika no mijery an'ilay izy hoe ohatra hoe ny lutte zany hoe tolona dia tsy tokony manao ny vehivavy fa ny tolona vehivavy tsika raha moa mahita zany any ivelany manao 400 vehivavy any Amerika reny mitotototona be reny raha mpanao fanatanjahantena hatramin'ny fakeliny izy dia efa manana ny fahazarany amin'ny fandeferana resy izy na ny resy izy mahay manezaka miady amin'le fiainana izy rehefa avy eo marina tokoa zay fanatanjahantena rehetra dia mety ho an'ny vehivavy avokoa fa ny antony nanaovana an'ilay hoe andro misy manao rugby misy avokoa reny tanisana rehetra teo reny dia saika misy am-behivavy avokoa fa ny antony indrindra nanaovana izay andro iraisam-pirenena ho an'ny fanatanjahantena am-behivavy zay dia natsapy izy ireo fa somary takotakona rehefa misy ohatra ny baolina kitra am-behivavy dia tsy dia misy miraharaha noho ilay baolina kitra ny lehilahy tahak'izay avokoa isaky ny taranja ary dia nasiana zany ny andro iraisam-pirenena ho an'ireny fanatanjahantena ireny fa tsy hoe akory hoe misy tsy azo atao na misy azo atao manokana tena marina mihitsy zay fahatsapana satria raha tena ohatra hoe misy grand chelem ohatra na tennis ngezangeza kokoa ny coupe-ny lehilahy no ny coupe-ny vehivavy miny nga tsy atao mitovy fa samy fandresera ihany raha ohatra ka hoe micontre kosa vehivavy sy ny lehilahy eo no misy fahasamihafana hoe ny heritrandry tsy mitovy kosa fa raha amina loka mitovy zao na reny marathon reny ary ohatra ny mazana raha misy vola zaraina ny volan'ny lehilahy betsabetsaka kokoa le amin'le voalohany no le volan'ny vehivavy zany moa zany zao mbola fitakinan'ny fitovian-jo eo amin'ny lahy sy ny vavy ihany ao anatin'ny mety hoe mbola ady mitohy zany zay fa resaka SOS sika aloha
ary dia araka izay dia ny fanampiana an'ity zazavavy kely efa taona ity indray no entina amintsika ao anatin'ity sary fanadihadiana ity voan'ny tuberculose izy ary anisan'ny mampiomby ny aretiny tsy fahampiana izay vokatry ny fahafatesan'ny reniny tamin'ny faharoan'ny volana ary dia ny fianakaviany kosa ny iray ny indrindrindrindra dia manohy ny fitsaboana ary mangataka fanampiana. Raha fanomezatsoa Lantosoa Veronica zaza efa taona faraky ny ahitantsika azy izao dia toy ny zaza mambolana ny vatany voan'ny tuberculose izy ary antony tsy mampitombo azy avy any Soavinandriana Itasy izy mianaka ary olona antitra no mampiatrano azy ireo eny Alakamisy n'Ambohidratrimo mba hanaraka fitsaboana. Anisan'ny mahatonga ny aretina amin'ilay zaza ihany koa raha ny fanazavan'ny rainy ny tsy fahampiany ny fitiavan-dreny sy ny nonon-dreny ny reniny izay efa nodimandry teo amin'ny faharoa volany. Satria zany izy io aperako an'Andriamasera dia hoe handikape foana le zaza dia tsy voaray an'zareo tsy mety andray izy dia tsy hitako izay hevitra dia tsy mety hoe taizana azy foana ako. Raha ny fanazavan'ny mpitsabo fitambarana aretina maromaro no mampiadina ny fitombony ary anisan'izany ny olana any amin'ny atotoa. Voalohany angambany dia hoe teneny hoe mety misy malformation congénitale avy any an-kibon-dreniny mihitsy. Satria ny antony tenenana an'izay dia manao an'ilay tenenina hoe nanisme désharmonieux izy zany hoe sady kely tsy mitombo tsy arakaraka ny taonany amin'izao fotoana ny habeany. Manarak'izay somary masony mivotra be iny moa le tenenina dokotera hoe manao exophthalmie. Iny exophthalmie iny dia ny vatany kely masikely io zavatra io signe n'ilay hoe insuffisance hypophysaire. Ho fitsaboana ireo aretin'ireo dia manao antsoavy ny iran'ny Veronica manampy azy ireo amin'ny fitsaboana ny zanany izy izay tsy afaka miasa noho ny fitaizana. Tsy ampy vola intsony izay dia hoe angataka fanampiana izay aloha raha azo atao entina hatramin'ny fanjakana mba hanampy anay mianaka raha hatria izay alavitra fianakaviana dia tsy misy olona tokony afaka nanampy anay aty fa alavitra be misy anay. Namafisy ny mpitsabo ihany koa fa mila fotoana maharitra ny fitsaboana noho izany. Fa raha ny tuberculose osseuse zany any amin'ny colonne vertébrale any dia lavalava ny fitsaboana eo amin'ny 7 volana eo raha kely indrindra. Manarak'izay nefa isy ny antsoina hoe ny rééducation mba hatonga ny colonne vertébrale io tsy lasa ho simba lasa hivilana be tsy hatonga an'ilay zaza lasa ho malemy tsy afaka ny mandeha. Manarak'izay ny fitsaboana le ary amin'ilay insuffisance hypothalamo hypophysaire iny koa dia mbola spécialiste anankiray ary zareo neurologue ny mety neurochirurgien ny médecin psychiatre. Ho an'ireo izay vonina n'olo-tanana azy ireo dia afaka miantso sy mifandray amin'izy ireo mivantana amin'ny laharana 033 80 315 09. Izay zany hoan'ny izay anampy an'i Veronica sy ny rainy ary dia tsy aivina hatrany ihany koa ny page Facebook ny Le JT izay ahafahanareo mandefa hafatra ary manontany ny mombamomba sy ny laharan'ny tarobia azahoana anireny fianakaviana ireny. Ivadika anatin'ny hafa kely indray tsika. Sardine Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente Ie, afakely fianakaviana anankiray izay nampiantso mpakasary ity horesahana amintsika ity akasary ny fianakaviana moa zany ny tanjona saingy rehefa nivoaka ny sary dia tsy mitovy amin'izy ireo loatra ny vokatra misy photo izy io misy ny atao hoe retouche ngamba ny fiantsoana izay hoe somary fikitikitihana kely ao anaty logiciel ary mety izay ny olana mety fandao lojerena ny fanadihadiana. Hatairana sy fiomehezana ny anty fianakaviana ity raha vantany vaona iray misarin'izy ireo sary izay nalaina pakasary matianina iray tamin'ny taondasa. Herinandro maromaro taty aoriana vao nalefan'ilay pakasary ny asa vitany satria tsy maintsy mbola namboarina.
ireto ny sary raha ny tokony ho izy hita tsara eto izy efa mianaka. Eto kosa nefa ny sarin'ny Dave sy Pam ary ny zanany niaraka tamin'ny rafozam-bavany. Izao ny hafaran'ireo sary ireo. Izao fotsiny sisa ny nataoko, tsy haiko hoe ahoana ny hanazavana an'ireto sary reto. Tena mbola tsy nome ohatr'izany a, sanganehana be izy reo lazanako. Lazain'izy ireo fa sangisangy ilay izy, lazain'izy ireo hoe mitovy amin'ireny olona kely vita amin'ny Lego ireny ny tarehanay. Nalefa ny Pam sy Dave tany amin'ny tambazotra Facebook avy eo ireto sary ireto ary ny ampiny soratra hoe eny ary tsy sangisangy ty, nandoha vola tamina pakasary izahay, laza izy fa matianina. $400 na ihany koa $20 ny vola nalota amin'ity sarim-pianakaviana ity ary mbola nofaranan'izy ireo hatrany amin'ny hoe tsy sangisangy akory ty. Izany pakasary Amerikana atao hoe Liza Hall izany no naky ireto sarim-pianakaviana tsy dia naomby ireto. Taoriny nandefasan'ny Pam sy Dave ny vokatry ny asa tanana tao amin'ny Facebook dia mahery ny $20 sy 3 hetsy ireo nizara ity sary ity tamin'ny herinandro. Betsaka ireo nanasokajy azy io sary raha tsy indrindra no kitihana tamin'ny Photoshop. Raha ny fanazavana nomen'ilay pakasary ity fianakaviana kely ity dia hoe tsy mbola nampianarin'ny mpampianatra azy hanao retouche mihitsy izy kanefa dia tena tsy maintsy nilaina namboarina ireo sary ireo satria somary maizina antarahan'ireo mpianakavy tamin'ity sary ity. Nalaza tsy fidiny avy eo i Liza Hall ary nisy mihitsy ireo namorona compte mitondra ny anarany any amin'ny Facebook. Feno sary mampiseho tsy fahafehezana ireo logiciel fikitihana sary ao anatin'izay pejy izay. Be dia be le izy zany sao dia efa fanahy neny le pakasary kio le izy aloha nataopalaza azy kely fe sady tsy fantatra aloha fa marina fotsiny aloha zany fa malaza fotsiny hoe Photoshop mantsy no ampiasain'ny olona amin'izao fa ny Photoshop dia logiciel amidy ary lafo be ny vidin'ny Photoshop fa ny Photoshop fantatra fotsiny zao Photoshop tamina ampiasaina voalohany 5.5 dia teo eo amin'ny €1000 teo ny vidiny tamin'izany fotoana zany ny logiciel original d'origine mihitsy fa io logiciel ampiasaintsika amin'izao io dia efa copie daholo fa misy logiciel nefa mitovy amin'ny Photoshop mihitsy tompoko gratuit ampiasao azonareo téléchargena The Gimp azo ampiasaina amina PC le izy The Gimp gratuit mahavita ny vitan'ny Photoshop izy betsaka moa zany ny azo ampiasainy fa ny Photoshop ihany voatanisa matery ao ry Corel Draw ao ny photofiltre isan-karazany ao anatin'ny jereva ao anaty internet fa feno dia afaka mikitikitika anareo fa amin'izao nge io téléphone io anie dia efa misy application be dia be koa ao anatiny ao afaka anaovanao kisarisary ohatran'ireny mahavita ary ity ny zavatra azo marihana rehefa misy sary ohatran'ireny misy application mamerina azy io normal le izy iny manko sur papier zany no azon'le olona dia mety hoe tokony atao hoe version électronique le izy izay ny mahakasika an'iny a toetry ny andro ho an'ny rahampitso a tsy dia misy fiovana loatra akoatra ny any amin'ny faritra atsimo any Toliara dia vinavinaina isy orana kely amina faritra vitsivitsy anareo any atsimo any ny tapany maraina no mety isy an'izay orana malefaka izay any Toliara ny faritra hafa Fianarantsoa Antananarivo ary Antsirabe dia isy ny Kotrobaratra ary mety isy ihany koa ny orana ny arivo io mety hanomboka amin'ny 5 ora eo kosa toy ny andro fahavaratra rehetra ho an'ny faritra Antsiranana dia isy ihany koa ny orana malefaka tsy amin'ny faritra maro anefa izany fa mety faritra vitsivitsy any avaratra ihany no isy an'izay orana malefaka izay Toamasina Fianarantsoa ary Mahajanga izany no azo antoka aloha ho an'ny rahampitso fa tsy isy orana ny maripana midina kely ho an'ny Toliara 4.3 degré Celsius mety noho izay fisiny ny rahona mitondra orana izay 2.3 ho an'ny Mahajanga ary 1.3 ho an'ny Toamasina sy Antsiranana ireo no mafana indrindra mangatsiaka indrindra mbolina Antsirabe hatrany ny vao maraina 12 kosa ho an'ny Antananarivo ary 7 ho an'ny Fianarantsoa izay no toetry ny andro an'ny rahampitso
izy ihany koa no azona topotra tato anatin'ny logité raha tsy misy ampina français dia tsisy ampina tsolo zany fa mbola tsy niova ny lera fiposahany masoandro raha miohatra amin'ny androany rapitsy mbola amin'ny 10 ora sy 4 minitra fa nyteneny foana mipetraka miposaka vaiza moa zany izy io amin'io lera io miposaka avery amin'ny ranomasina ery avery amin'ny ranomasina eo tomasina zany no mahitany eo amin'ny 10 ora sy 4 minitra io fa tsy akory avetsy mitelo minitra tsy mirova etsy tsy zany akory avy amin'ny tomasina kokoa ny oriny dia mety hoe raha minitra eo ihany ny elanelana amin'ny faritra hafa fa zavatra voamarika aloha rehefa any amin'ny ilany andrefa Madagasikara ela be vao maizina ny andro satria any avy any ranomasina any no miletika le masoandro dia ela ianao mahita azavana foana na dia efa tsy mahisa masoandro loatra intsony azy ka dia amin'ny rarisoa atsika amin'ity tsisy masoandro intsony ity tompoko mifoaza maraina daholo nyreo rapitsy ho indrindra fa nareo ponina eto Antananarivo eto fa hiatrika embouteillage vaovao indray izy sika io lalana io tsy mbola vita toato io lalana io ane ie dia mirarisoa atsika rehetra na zany ajany ary rampitso indray zany fotoana manaraka veloma tompoko veloma tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Ankafizo ny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Bijouterie Pantso manolotra anao ny logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Sara be nanolotra anao teo ny logité. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Malfix, Molfix, la couche préférée des bébés dans le JT.